Hadikaon-dRamasindrano. Fizarana voalohany amin'ilay tantara mitohy nosoratan'i Sylvia Andriamaholisoa. Hovelomin'ny mponina sy Nanja. Miaraka amin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo, Mamy Arivony, mandrindra ara-teknika ary manatontosa Nanja Razafindrakoto. Andro voalohany. Ilay mividy France Corse aloha fa sao adino indray izay ka ho sakafon'ny moka eto rahalina ary dia harary tsy fidiny vokatry ny kaikitry ny moka. Izao nendran-drajako manomboka miparitaka izao aza efa tsy hita izay hiarovan-tena mainka mbola ampiana aretin'ny kaikitry ny moka indray koa ve? Aa! Zara aza misy ny ody moka France Corse hiarovan-tena. Ramasindrano. Zany ny zanaka ho tanana eto an-tanàna fa miala any. Naninona zao raha mba miala ny mpanatry tany sy mama vadiko? Tako izay ny olona efa nanaiky tsy hampihambahambana. Zao ka ry lema be taim-paraky sady maimbomaimbo ireny no teren-dry mama ho lasa vadiko. Ireny hono ny tambanivohitra toa anay ka afaka hifampizaka tsara amiko. Eny ve tsy efa misy fofon-tain-kisoa hatramin'ny hatsembohana. Izao dia misesika foana. Sady tsy mety vizana amin'ny fanadalana ahy mihitsy nenao lahy. Mahazo vahana amin'ireo ray aman-dreniko koa moa. Hum. Eny izy eny. Aiza re ny tany isitrihako e? Tena tsy te hifanena amin'ilay vesala mitaveravera lava ity aho. Iza koa no tadiavin-dry mama hampianatra fomba fiainana io? Nefa dia tsy sakana tsy hanambadiana azy hono izany e! Azo atao hono ny manazatra azy amin'ny zavatra tsara mandra-pahavitan'ny raharaha e! Ess e! Aleo aloha rehefa maniry bozaka ny andriko dia tanteraka izany. Za nama tsy mila tambanivohitra manam-bola fa raha tsy kalitao toy ireny a! Aleoko tsy misy. Manahoana Bodo? Lety e! Tena mifanojo ihany ny lalanay. Mbay tany fa aza mikasikasika ry le tsy misasa afa tsy ndre mandeha isan-taona ity a! Sao mamindra fofona. Tony koa angamba zao anisan'le isam-bolana vao misolo kalsona. Ataovy aloha ry anona zay elan'le fofona tsy fanta-beviana vao mba miseho mikaoty ny sipa toa anay a! Sao dia heverin'i anona fa basin'ariary 7 ary za ty ka ho zakan'ny anona mora foana. Andray! Ny voditongotrareo aza efa niha-natevina be, niampy roa santimetatra amin'ny pointure vokatry ny loton'ny tambatra. Ah! Mampahatahotra! Raha mbola manarakaraka ahy anona dia asiako soratra mivandravandra be tazan'ny voamason'omby avy any amin'ny iray kilometatra ny rindrinareo hoe Lema Fadirano. Inona daholo izany lazainao izany ry Bodo a! Inona ahoana e? Mitapona vorodamba angaha ny sofin'ny tony? Sa efa tsetsin'ny tain-tsofina amin'ny kilao maro ny tao Bemarenindozatra? Sokero ihany nanampiana zezika a! A! Ahoana? A! Ahoana? Ianona angaha sembana? Oka moa Rabodo fa aza dia masiaka loatra amiko ianao ah! Za ange ka tena tia anao e! Hampiadana anao ny faniriako. Ko raha tsy hoe tsy mbola nahita fiadanana hatrizay naha olona ahako. Ase. Hatrizay naha olona? Fa oviana ianao no mbola alika na kisoa sa inona? Tsara felapelaka eo ihany na? Akaikiny eo ve mba hoe hampiadana ahy? Na ny mahita an'io endrik'i anona miranga litika io aza dia efa hampanofy ratsy andro aman'alina. Hehehehe zany ve? Andrasako foana ianao Rabodo kely ah! Mafy loatra angamba ny tosika avy any amin'i Dada sy Neny an! Tsy naharototra azy akory mantsy ny taim-bavako. Ho avy aminy tsy mety ka, aleo hanao eo ihany. Ny alika aza tsy misy sahy manakaiky azy maheno an'ilay fofona mahagaga ko za indray ve nidi-kizo? Hanafohy andro iainana? Farafahakeliny mety ho sempotra sy torana isan'andro. Dia iny vava be an'i feno paraky tsy nandalovana borosy nify hatrizay niainany iny no hanao bosabosa amiko eo. Dana! Poa! Tsa! Aza hitako aza mahita anie izany ry Andriamanitra o! Angamba dia izay no faharandro. FM 103.4. Tsy haiko mihitsy hoe fofom-bava sa fofon-kelika sa inona ary ireny henoko aminy ireny. Ny tongotra angamba ny azy mba tsy mamofona ka. Olona tsy mahalala izay kiraro koa moa. Iny faladibeany ohatran'ny tilapia be anatsianaka iny foana mitapesapesaka eran'ny lalan-kalehany. Fisaka mihitsy izay lalovany. Raha misy fanaovana dallage moa izany dia efa mahasolo dama be. Osy e! Fa raha Masindrano kosa aloha mba miavaka amin'ny zatovolahy aty aminay e! Izy mba efa nahita fivoarana fa tsy tanala zara raha nahay niakanjo toy ireo tovolahy hafa. Raha mba ino mantsy no lasa vadiko an! Ery endriny, ny bikany, ny famendrany, ny fijorony, ny fomba fifandraisany amin'ny fiarahamonina. Ha! Zany ka tena olona mahay maneho ny maha lehilahy azy. À la recherche de bons plans chez Orange Découvrez Orange Shop sur www.orange.mg. La nouvelle destination pour un shopping en ligne malin. Des produits exclusifs et des offres exceptionnelles disponibles uniquement sur Orange Shop. Smartphone, accessoires, forfait data et bien plus encore livrés directement chez vous ou à récupérer en boutique suivant votre convenance. Orange Shop, c'est aussi un paiement sécurisé avec un service client privilégié. Orange, avec vous partout, même en ligne. Chaque mois, de nouveaux produits exclusifs sur Orange Shop. Toujours plus de choix dans les téléphones et les accessoires. Orange eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12 na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Sabotsy indray ity ny andro dia ndeha hivarotra indray elah Ramasindrano. Andeha hamono lolo an'ireo zana-domoina kely misidintsidina mandravaka ny arabe indray aloha. Asa izay ho sahy maty amin'ireny. Ny tena koa moa sady tavy ny volony ka be ireo te hidoladola eo anoloana. Za indray no tena sahirana amin'ny safidy. Hum. Mety ho maty antoka kely mihitsy aza ko. Ny tena indray mantsy no tena ifandrobahan'ny sipa e! Tsy fidiny ho anay koa ange ny bogosy e! Ny sofina tsy ranga, ny maso tsy gilagila, ny tarehy tsy be nangy, ny volovolo retraretra amin'ny antonony tsara fa tsy manao tavan-drajako. Hum! Ny tongotra tsy bingo. Ny ratsan-tongotra amin'izany marotsaka tsara fa tsy sahalan'ny sakamalao. Ny sandry moa mba misimisy ho tsongoina ihany. Tena hoe saika lany misy mihitsy raha tsy nisy namosavy. Manahoana Ramasindrano? Toa mihomehy irery ry Tony e! Ah! Boudoir manga. Ho aiza izany? Hum? Mandehandeha mba ho hitanareo ko. Zany an! Hein, dia ahoana hono? Dia izao e, faly mahita anao. Tena hoe faly ve? Ie. Za konko. Zany ve? Ka mahita an'izato zavavy dofodofotra karaha zanaka ganagana ve moa tsy hahafaly e! Andrao kosa Ramasindrano. Maninona? Dia efa ampitovianao amin'ny zanaka ganagana mihitsy aho izany e! Otry, dongadonga mahafatifaty anie ny dikan'izany Rabodoarimanga e! Ao ary fa tsy izany fotsiny e! Fa ahoana koa? Ny volonao a tsotra be. Mitsotso karaha volon-tsokina ka mampite hanafo foana. Ishu. Ny masonao boribory, baribary toa maso tararaka ka mampandripandry saina. Ianao kosa e. Tena marina izany e. Ny kibonao indray an, fisaka tsara. Azo atao akalana fipasohana. Tsy mba kibo mivondraka mangahazo bononoka ohatran'ireny tovovavy sasany ireny. Hay e! Aza manao izay mahamenatra eo re a! Ramasindrano koa o! Zany ka tovovavy tsara tefy an! Fa misy anie retsy ka tena ratsy voatra e! Aiza koa nisy an'izany? Ka ahoana ary hoy ianao ireny vehivavy be tapik'andrina ohatran'ny camion Mercedes 15 13 ireny e! An! Misy koa izao a le be ambony kely ambany, sahala amin'ny barika misy tongony. Mba mahita lazaina koa ianao ty ka! Fa ngaza ihany e! Fa? Misy koa ireo be maso nefa ratsy endrika. Manao masom-borondolo ry anona a! Lany casting ireny raha antsoina ho mpamosavy. Inona daholo re izany e! Entiko ilazana aminao fa maro ny tovovavy no nataon-dray aman-dreniny peta-toko. Sao dia lasa manome tsiny an-janahary kosa re Ramasindrano ô! Ny olombelona no diso kajy matoa za misy e! Zanahary angaha niteny taminao hoe mandehana manambady gidrogidro endrika? Aza dia masiaka loatra re e! Ny marina anie ny ambarako ka! Jerenao izao toy ny tamin'ny mifanena amintsika itony. Ny ambany mitondrotra, ny ambony mitatao. Tena hafahafa marina e! Ze mangahaisa no tsy hitako. Ok zay ka! Dia hitanao, dia iny akaikin'iny koa izao an, be molotra be mampitsoaka matanjaka. Raha reny ve mba hifanindroana tsy hanjavona ny molotra? Dia efa tena be filaza ery ianao ity Ramasindrano a! Ah, aleo aho handeha fa sao hahazo fanamarihana hafahafa eto koa ka! Natolotry ny. Orange. Hatik'aon-dRamasindrano. Fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitohy nosoratan'i Sylvia Andriamaholisoa. Novelomin'ny mponina sy Nanja. Niaraka tamin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo, Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika, Aro. Nanatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.